Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo ireo resabe momba ny Covid-19. Izay indray no vidéo entina amintsika amin'ny tianio ity. Marobe ravana ny resaka mandeha mahakasika ity aretina coronavirus ity amin'izao fotoana izao. Misy ny milaza fa 666 zany hoe resaka bibidia io ary ilay mpanambola antsoina hoe Bill Gates no tena ao ambadika io. Virus ny foroniny io ny sasany ary ny vaksiny dia natao hiteraka fahamombana mba hampiena ny isan'ny olona eto ambonin'ny tany. Ary vaksiny efa vita ny hoany, efa voaforona ny hoany fa mody famitahana sy resabe fotsiny ny betsaka hozy ny sasany. Ary ny sasany dia milaza fa ny vaksiny dia ny Afrikana no ho atao lasibatra amin'izany, ho atao fanandramana. Ary ny Afrikana no pitehana ao anatin'izany. Dia misy ny milaza fa efa vonona ny hoany ny marika izay apetaka amin'ny andrina sy amin'ny tanana. Ary resabola ho ny sasany no tena ao ambadika io ka reny taremarika rehetra izay avoakany anao manjery reny dia resaka taremarika amboamboarina sy foroporonina fotsiny amin'ny ankapobeny fa misy lainga be dia be ao ambadika ity resaka coronavirus ity. Sy ny maro tsy voatanisa ao ambadika izany. Dia ny tena marina dia izao lasa sahira-tsaina isika. Dia tsy haintsony inona ny tena marina. Tsy ilay virus tsony ny mampatahotra ny olona indray fa ilay resabe ao ambadika ilay coronavirus lasa mampiororo ny sain'ny olona. Ary izany indrindra nahatonga nanao ity vidéo ity eo ambany fitarihan'ny fanahymasina. Tsara fantatsika ravana fa izao misy vanim-potoana telo aloha iainan'izao tontolo izao. Voalohany dia ny vanim-potoana izay nanjakan'ny vatana. Izany hoe didiny besandra izay manana hery sy tanjaka ara-batana no mifehy sy mitondra sy manjaka. Hitantsika tsara ireny resaka hoe Hercule sy ny ohatr'izany ireny. Ny faharoa dia ilay vanim-potoana izay nanjakan'ny saina. Izany hoe izay olona manam-pahaizana, manan-tsaina indray. Ny filozofia sy ny resaka siansa, ireo indray izany no manjaka sy mifehy sy mitondra ny raharaha rehetra. Hitantsika tsara koa ny resaka siècle de lumière sy ny ohatr'izany ireny tao anatin'ny tsara. Fa efa diso io vanim-potoana io. Fa efa miditra antsika izao ary efa ao anatin'ny tanteraka mihitsy amin'ilay vanim-potoana izay anjakan'ny fanahy. Izany hoe raha te hanjaka ianao na te hifehy dia tsy maintsy miditra indray ianao anatina réseau. Ary io réseau io dia affilié zany hoe mifandray amina resaka monde spirituel, zany hoe resaka spiritualité, resaka ésotérique sy ny zavatra samihafa ohatran'izany. Dia jereva tsara fa na ny dessin animé izay jerevan'ny ankizy dia efa lasa misy ohatrany resaka hoe pouvoir, magie sy ny ohatr'izany daholo indray zany izao ny zava-misy, zany hoe miditra anatina tontolo ara-panahy raha te hifehy sy te hanjaka. Zay zany izao fa tsy ampy intsony ny fahaizana sy ny herim-batana. Ary noho izany dia zaho manokana dia resy lahatra fa io resaka coronavirus io dia ao ambadika eo ny devoly. Ary manana programa izy, manana tanjona izy izay tiany ho tanterahana amin'io resaka io. Ary manana olona koa izy izay miara-miasa aminy hatanteraka an'izany. Tsy fantatro inona ilay tanjona. Tsy fantatro izy olona miara-miasa aminy fa zaho kosa nefa dia mino fa misy izany zavatra izany. Ary izao kosa nefa zaho koa dia mino fa ny Salamy 7:7 dia milaza manao hoe Jehova mahafoana ny fisainan'ny firenena samihafa ary mahatsinitsinina ny hevitry ny olona izy. Izany hoe na dia eo ary izany tetikady samihafa izay any ambadimbadika an'izany dia vitan'Andriamanitra koa ny manafoana an'izany, manatsinitsinina an'izany. Tsisy dikany amin'Andriamanitra izany, ananan'Andriamanitra ny hery manafoana an'izany. Izay koa nefany finoana ngezabe izay aty anatiko izay. Ny zavatra olana manko ravana dia izao, indraindray tsika rehefa ao anatrehan'ilay olana mahafantatra hoe izao ny zavatra vitan'ny devoly sy vitan'ireo ilay olona mpikambana miaraka amin'ny devoly sy ny ohatr'izany ireo dia tena mino zato isan-jato isika. Fa rehefa resahana indray tsika ny hoe izao ny herin'Andriamanitra sy ny vitan'Andriamanitra sy ny fanahin'Andriamanitra dia misalasala isika. Ary izany androany tena te hampatsiaro, te hampahery antsika kristianina rehetra. Fantatsika tsara ny ravana ny Salamy 7:20 amin'izao fotoanan'ny krizy izao fa tsy ho isan'andro mihitsy io Salamy 7:20 io. Ozy ny Salamy 7:20 efa hitsika tsara hoe Jehova no mpiandry ahy, tsy hanan-tsava mahory aho. Mampandry eo amin'ny ai-maitso izy, mitondra eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy, mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy. Na dia mandeha mamaky lohasaha aliko ny fahafatesana azy ao dia tsy hatahotra ny loza aho fa ianao no amiko. Ny tsorakazonao, ny tehinao, ireo ny mahafatahotra ahy. Mamelatra latabatra eo anoloako eo mason'ny fahavaloko ianao, manositra diloilo ny lohako ianao, ny kapokako feno dia feno. Eny tokoa fahasoavana sy famindrapo nanaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako dia hitoetra ao an-tranon'i Jehova andro lava aho.
aoka hipetraka mandrakariva ny fahatokitsika ny tenin'Andriamanitra na dia eo ary zany resabe samihafa mandeha sy mifamaofao zany aoka tokony ny tenin'Andriamanitra isika ary raha miresaka an'izany tsy midika hoe miala olana satria manko mety isy teny manao hoe izay ane matoa miresaka an'izany matoa manaparitaka an'izany mba hahafahan'ny olona mitandrina ahafahana tena hoe miatrika an'ilay olana mihitsy za tena iteteny amintsika fa efa miditra amin'ny vanim-potoana ny ara-panahintsika ka tsy maintsy ara-panahy koa ny tena ahafahantsika miady amin'io ara-panahy koa ny tena ahafahantsika miady amin'io fa tsy hoe raha tonga saina ianao dia inona ny dikany raha tonga saina ianao na anao fanadihadiana takin'inona ao ary ianao fa izao za manokana dia mino ny herinay Andriamanitra izay ivavahantsika kristianina ny amin'ny hoe mahay manokatra lalana any amin'izay tsy azo tsaina eritreretin'Andriamanitra fa na dia ranomasina azy ny teo alohan'ny zanak'Israely dia vitany nampisaraka an'izany ranomasina izany ary be dia be mihitsy ny hira izay fatatsika sy iraintsika hatramin'izay fa rehefa tonga anatrehan'ny coronavirus tsika amin'izao ohatrany adinitsika daholo ny hira fampahirezana samihafa ireny avela ho avy izay ho avy tsy matahotra antsika na dia izany vaksiny izany aza mangataka tsika ny amin'ny tompo mba ho foanan'Andriamanitra daholo izay mety ho fisainana hafahafa rehetra any fa rehefa tonga kosa nefa ilay izy dia izao aza matahotra ny amin'izany sika fa rehefa tonga ilay izy dia izao za manokana ravina dia mino ny herin'ny tenin'Andriamanitra manao hoe na dia hisotro zava-mahafaty azy izy dia tsy hampaninina azy zany ataovy izay vaksiny raha tiano atao zany fa izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy manan-kery aminao ny zavatra ratsy rehetra izay ketrehany ao ambadika izany vaksiny zany raha toa ka misy zany za tsy miteny hoe misy ilay izy fa raha toa ka misy zany ny herin'i Jesosy Kristy mahafoana an'izany mbola mipetraka foana ny tenin'Andriamanitra ny Malakia toko 7:20 manao hoe dia ho hitanareo indray ny tsy fitovian'ny marina sy ny meloka dia ny manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo azy avahan'Andriamanitra foana ny manompo azy sy ny tsy manompo azy ary avereny vakina ny baibolinao amin'izao fotoana ny fihibohana izao avereny vakina tantaran'ny Davida sy Goliata rehefa teo anatrihan'ny olana goavana be Davida ny finoana ny tena nentiny ny ady an'ilay izy tsy nanana fitaovana be takin'iny izy fa ny finoana ny tena nentiny ny adivana taminy dia izay zavatra kely teo ampelantanany no nahatonga azy nandresy an'izany fahavalo izany fatatsika tsara koa tantaran'ny Ezekia sy Sankeriba mpanjakan'ny Asiria any amin'ny mpanjaka faharoa toko 7:20 angatahako mihitsy tsika maky an'io tantara io sy ny toko 7:20 fa tena hoe nampiorooro ny fanjakan'ny zanak'Israely mihitsy ity mpanjakan'ny Asiria ity dia i Sankeriba zany ny amin'ny hoe matina ianao iza ny Andriamanitra ao tsy mahavonjy ianao zay Andriamanitra ao hitanao tsara fa zao ny nataonay zao ny vitanay tany amin'ny firenena any na tany amin'ny firenena zao tany amin'ny firenena zao ohatrany miteny an'izany mihitsy le coronavirus hoe zao no nitranga tany Italia zao no nitranga tany Espagne zao no nitranga taty France ahoana ianao ve dia havita hiala amin'izany inona zay Andriamanitra ao inona zay fivavahanao inona zay rahan'i Jesosy Kristy fa zao inona nataony Ezekia mpanjaka lasa izy nandeha nakany an-tranon'i Jehova nandeha nandohalika ny vavaka ny talao ny fona tamin'Andriamanitra nangataka ny herin'Andriamanitra sy ny famindrapon'Andriamanitra Andriamanitra tsy manana na inona ny ao hoe tsy hitako izay ahafahana miady amin'izany fa tena nangataka ny talao tao amin'ny tempolin'Andriamanitra izy ny henoan'Andriamanitra ny vavaka Ezekia mpanjaka ary inona zavatra nitranga tao anatin'ny ray alina nalefa n'Andriamanitra ny anjeliny 185,000 5,000 alina sy ray hetsy no miaramila ny Asiranina tonga dia maty tsy nisy intervention militaire akory nataon'ny miaramilan'ny Israely fa tonga dia Andriamanitra niady tamin'ny fahavalony dia levona ary na dia ilay mpanjakan'ny Asiria aza ny zanany ihany namono azy mahery ny Andriamanitsika ry havana mahery ny Andriamanitsika ary zany raha ny tena tia hampahirantsika kristianina aza manaiky ampiororony zao tontolo zao ianao amin'ireny karazan-javatra samihafa resabe isan-karazany ireny raha misy mandefanao an'ireny mesazy ireny dia ameo azy ity mesazy ity alefaso aminy ity afatra ity fa mety mbola matahotra koa izy matoa mizaran'izany afatra izany fa fotoana ny fifampahirezana zao ary fotoana zao tena hampirenantsika ny finoantsika n'Andriamanitra ilay Andriamanitra izay notsika hoe toa anatrehan'Andriamanitra ny olana rehetrarehetra dia ndao angatahantsika Andriamanitra hanafoana ny zavatra rehetrarehetra izay tsy araka ny sitrapony fa vitan'Andriamanitra zany ary raha tanteraka ary izy dia mbola vitan'Andriamanitra koa no miaro antsika vitan'Andriamanitra manokatra lalana ahafahana mamonjy antsika ao anatin'izany rehetrarehetra zany mahireza ry havana kely dia kely sika eo anatrehan'ny zava-misy fa ny Andriamanitsika dia lehibe ary zany no toky ahafahantsika milaza manao hoe andresy isika ao anatin'izao ady atrehantsika izao ho voninahitr'Andriamanitra rery ihany dia mahireza indrindra samy tain'Andriamanitra amen